Garapatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompony izao rehetra izao. Tsy mila ranakolahy na ranomby intsony fa ampy ny ran'i Jesosy Kristy ho fanadiovana. Izay indray riavana no lohatenin'ity video manaraka ity. Raha vao miresaka tsika hoe asa fisoronana dia tapitra teo amin'i Jesosy Kristy izany. Ny asa fisoronana dia tsy inona fa ny fantatsahan-dra ho famelan-keloka, ho fanadiovana, ho fanamasinana ny zavatra iray. Ary raha mijerintsika ny tantaran'ny zanak'Israely a, dia tena zany a no fanekena taloha izay nofanaovan'Andriamanitra tamin'izy ireo. Manomboka tany amin'ny famorahana, iny hoe ra milatsaka iny a dia efa endrika fanekena tamin'Andriamanitra iny sady fanadiovana ny olona ihany koa, ka mahatonga ny olona ho vahoakan'ny fanekenan'Andriamanitra. Dia avy eo koa nisy ireo karazana biby samy hafa izay entin'ny olona atao sorona, atao fanatitra alatsadra, satria nambara mihitsy hoe raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka. Dia ny ranon'ny biby no entin'ny olona na latsaka mba hahafahana manadio azy ireo tao amin'ny testamenta taloha. Dia rehefa jerevanao anefa dia nanao fanekena vaovao Andriamanitra, dia ny zanany mihitsy no nalatsadra, ka ny rany io zanak'Andriamanitra io izay nambaran'i Jaona any amin'ny Jaona toko voalohany hoe zanak'ondron'Andriamanitra manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao a, dia midika zany a fa tapitra teo amin'i Jesosy Kristy a ny fisoronana rehetra, dia ny ran'i Jesosy Kristy zany dia ampy sorona indray mandeha io a izay manafaka ny fahotana rehetra rehetra mihitsy, satria mahery io. Raha ohatra ka tsy Andriamanitra izy a dia tsy possible mihitsy hoe ran'olombelona ve dia havita hanadio ny fahotan'ny olombelona rehetra hatramin'izay sy ny ho avy rehetra, fa Andriamanitra mihitsy izy a dia mahery ny rany ary tena lehibe, izany hoe rahan'Andriamanitra milatsaka izany a manadio izany a manafaka izany. Dia io ilay ranon'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro famelan-keloka nambarany any amin'ny Kolosianina toko voalohany i Paoly izao dia milaza amin'ny 15 manao hoe sady izy no fampiavanany no ampiavanana ny zavatra rehetra aminy ka dia ny rano teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovan'ny fampiavanana. Eny, izy hoy izao no fampiavanana izany na ny ety ambonin'ny tany na ny any an-danitra. Indray mandeha rehavana dia nisy tovivavy kely anankiray izay nisy nanolana izy, ary dia nangataka omby izy ho fifampirarahana tamin'ireo ilay fianakaviana izay nanolana ilay zazavavy kely io. Dia nanome omby ilay fianakaviana ary nanome vola ihany koa. Dia rehefa nahantaniana izy ireo a hoe atao inonareo moa ilay omby, fa maninona moa ny tena hoe presizenareo mihitsy hoe mila omby ianareo, dia hoe hanadiovana ity zaza ity satria naloto ilay zaza tamin'ny fanaovana ilay fanolanana izay natao taminy. Dia atao inona moa dia ho alatsaka ny rahany omby io a hanadiovana n'ity zaza ity. Ho antsika kristianina, raha ny jentilisa, raha olona tsy mpivavaka, izany no heverin'ny fahafanadiovana azy. Dia akory moa atao fa izay izany ny finoany sy ny fombany. Fa ho antsika kristianina ravana dia tsy misy intsony raha na biby ho alainao hanadiovana anao izany, fa ny ran'i Jesosy Kristy no manadio antsika, manafaka antsika, ny ran'i Jesosy Kristy no mampiavana antsika amin'Andriamanitra. Ka tsy misy intsony sorona azo atao antsika izany fa tapitra teo amin'i Jesosy Kristy. Izany anie ny nahatonga ny hoe ny fiangonany ilay 30 tao Jerosalema dia rava tanteraka mihitsy tamin'ny taona 70. Nataon'Andriamanitra mihitsy ny arava tanteraka an'io satria tsy isiny izay hoe fahafahan'ny zanak'Israely a manao sorona izay tsoa, satria io ihany ny toerana anaovan'ny zareo sorona. Dia noravana tanteraka io tempoly io a, ary dia hain'Andriamanitra mihitsy satria nasiana fiangonana moskeny eo amin'izao fotoana izao. Moskeny eo amin'izao fotoana izao, raha tsy moskeny to efa tafatsangan'ny zareo indray io tempoly io nanaovan'ny sorona indray tao. Fa nataon'Andriamanitra moske mihitsy dia tsy afa-bela, tsy afaka mihitsy ny Israely handravany moske io, satria tonga dia ady be mihitsy io a raha voakitika. Dia izay no nahatonga an'ilay izy satria tsy tian'Andriamanitra intsony hanao sorisorona izany, fa tapitra tanteraka teo amin'i Jesosy Kristy ny asa fisoronana rehetra. Antony nahatonga an'Andriamanitra mihitsy hoe nandrava ilay tempoly, satria hoy Jesosy hoe raha vao io izy fa ho atsangako. Dia ny tenany a no nambarany tamin'izany hoe ho ravany io fa izy a ilay tempoly vaovao izay ho atsangan'Andriamanitra
ao aminy amin'izay no misy ny fisoronana rehetra ka itsika kristianina tsy mandeha mitondra akola na mitondra omby na mitondra ondry ho atao sorona etsy Jerozalema intsony hanadiovana hanaisorana fady hanalana ny fahotanao hanalana ny faharatsianao ampy ny ran'i Jesosy Kristy tsy misy sorona izany intsony fa aorianany fisoronana ataon'i Jesosy Kristy dia tapitra tsy misy sorona eken'Andriamanitra intsony na rahana omby zato ara no vonoanao a dia tsy mahafaka izany satria raha ohatra ka ny ranomby indray izany no heveritsika hoe manafaka ny fahotantsika dia fanaovana tsinitsinina ny rano ny zanak'Andriamanitra indray izany tahaka ny hoe tsy ampyle nataon'i Jesosy Kristy fa aleo ampiana ranomby na tahaka ny hoe ny omby no mahafaka kokoa an'io noho ny an'i Jesosy Kristy a dia tsy finoana raha teo koa izany ka tena tsy azo atao mihitsy fa ny rahan'i Jesosy Kristy ravana dia ampy raha misy olona manao sorisory ny etsy manao sorisorony ro manao joro ery manao joro etsy a dia itsika kristianina tsy mandray anjara amin'izany tsy manampy an'izany sika ary tsy mankasitraka an'izany sika kristianina satria ny fisoronana rehetra dia tsy eken'Andriamanitra intsony fa ny fisoronana izay ny eken'Andriamanitra farany dia izay nataony ny zanany ary io no mahatonga antsika hoe mahazo famelan-keloka foanytsika rehefa mangataka ny rahan'i Kristy hanadio antsika satria rahan'Andriamanitra io ka dia tadidio ary izany fa tsy misy intsony izany rahanomby na rahana koa izay ilaina hanadiovana sy hanamasinana antsika fa efa ampy ny rahan'i Jesosy Kristy dia ampiasao ny rahan'i Kristy a iaino izany fa tsy voatera andanindany vola intsony fa lanin'ny olona ny fotsiny ny ombinao lanin'ny olona ny fotsiny ny akohanao fa amin'ndio ilay omby a amin'ndio ilay akoha mba hahafahanao manao zavatra fa ny rahan'i Jesosy Kristy a maimaim-poana hanadiovana izao tontolo izao ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra amena.